Marina Mofani, Premier ministre, c'est Christian Ouita, famille, avocat malagas, rampitch, alla, aïtundra indrei, fanazavana, mismis kokusi, anazavani rio, fait pêche à sa mère, faisait ouais, c'est n'est pas dit ni dim, mais foulou en manaraka, amni, zo ad, ni valanaritin, COVID-19, iso, hanum, comme ni valura, alamo, isani, fadessa pitinina, isani. Afa malona ni resabe mikasika ny fakana fanafody mamaimpona ho an'ireo olona izay voatily afa mitondra ny tsimokaretina COVID-19 dia namoaka fanambarana ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Ireto avy ireo toerana fakana izany fanafody izany ho an'ireo izay manaraka fitsaboana any an-trano. Ho an'Antananarivo renivohitra dia eny amin'ny DGFS Befelatanana, ho any Tsimondrano dia eny amin'ny CSB, ho an'ny Avaradrano dia eny amin'ny Brao SDSP Anosy Avaratra, ho an'ny Tsimondrano kosa dia eny amin'ny Brao SDSP Tsimondrano manomboka amin'ny Alatsinainy fa 27 ny volana Jolay ho avy izao. Afa ao anatin'ny tanteraka amin'ny valanaretsina COVID-19 isika amin'izao fotoana izao, maro ireo efa voa misy mihitsy ny lavo saingy misy ihany koa ny sitrana soamatsara ka mahavelom-panantenana. Araka nambarany depute ny Betafo izay sady mpitsabo no nandalina ny arety mifindra dia mbola tsy hitafititra amin'ny tranga mampatahotra i Madagasikara. Vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Na dia nahitana fitomboana ny isan'ny olona tratra ny valanaretsina COVID-19 atreto dia mbola tsy tafiditra amin'ny tranga mampatahotra i Madagasikara ao anatin'ny valanaretsina COVID-19. Raha nambarany docteur fiarovana Lovanirina Celestin, solombavam-bahoaka ny Betafo no sady mpitsabo ary nandalina ny arety mifindra, mbola tsy tratra ny izay olona iray mamindra olona telo isika. Raha ny tranga misy moa amin'izao efa hitantsika fa efa betsaka tokoa no voa. Nefa raha oharina amin'ny atao hoe norme internationale, ohatra zao tsika raha miresaka ny momba ny atao hoe chef d'alerte dia misy 50 cas PCR positif zany amin'ny olona raha hitsy, zay natao hoe chef d'alerte. Hitatsika zany tany amin'ny tany Mayenne, tany France zao natonga zareo taitra satria miankina par rapport amin'izay norme zay zany no afantarantsika hoe efa tonga any amin'ny chef d'alerte atsika ty. Ka itsika malagasy aloha dia hitako hoe voafehy ary tsy hoe ambanina ny aretina fa io na ray maty na roa maty a dia mafy amintsika malagasy zany. Fa za kosa dia midera ny fitondram-panjakana izay tarihan'ny filohandrinirina Rajoel ary ny mandray anjara lehibe amin'izany ny fisian'ny CVO nampihena ny tika tsika ty zao tsika ne zao mbola vo 70 a peu près ny maty akoatra n'ilay tsy déclaré amin'ilay cas suspect. Fa zay dia mahita fa mbola au-dessous zany hoe ambanin'ny say ny d'alerte ny misy atsika eto Madagasikara. Ary araka ny teny professeur moa zay R0 ina moa dikan'izay olona anankiray ozy dia mety mamindra any amin'ny anankitelo raha ohatra ka tsy mitandrina isan'andro dia anatin'ndray volana izy a dia mety ho tonga lasatra any amin'ny olona eo amin'ny efajato na lasajatsaka ny mety hifindrany. Dikan'izay itsika amin'izao fotoana zao dia mbola ambany lavitra ny olona anankiray a dia mbola mamindra amin'ny olona roa zany mety mamindra amin'ny olona ray zany amin'izao fotoana zao mbola ambaniny zany ary ny kamy isantsika malagasy amin'izao. Fa raha ny any France ange ny olona ray hoe mamindra amin'ny olona ray faingo roa zany ny zavatra misy na mifindra amin'ny olona anankiroa isan'andro dia io le mampiroborobo be ny aretina valanaretina any amin'zareo ary hitantsika fa mitady ho any amin'iray confinement andre mandeha zareo satria tsy voafay le valanaretina. Fa eto amintsika kosa marina dia marina tokoa fa misy ny ka fa azo lazaina fa vao maîtriser zay situation zay ary hitantsika ihany koa fa ilaina ny fanampiana fitaovana ka eto zany a zay tsy hiditra anatin'ny polemika be dia be fa laminasa sy fomba samy eti-pitiavana samy mandray stratezia amatompona andraikitra ny tsirairay fia entin'izay hafanampo zay mba anao taditra ihany koa fa mba nahavitan'izao zahay zay ny fahazahoko anyreny zava-misy ireny fa tsy misy diso zany fa fitiavana anatsara sy ifia ilay valana retina mba tsy ho tonga any amin'izay sed alerte zay. Nambarany ity depute no sady mpitsabo ity fa
azo lazaina ny fandraisana andraikitra ny mpitondra malagasy no natonga ny vananaretsina tsy ny azakazaka be ny fifindrana. YouTube dia za mahita hoe ny rehefa miatrika ady de mila kapiteny mitariky fa de misaora an'Andriamanitra fa manana ny leadership fort ny filoham-pirenena de afaka mitarika atsika ary nandray stratégie tena mamaly tokoa an'izay ady amin'ny valanaretina zay de ny fanaovantsika arovava tany aloha betsika de efa nandray an'izany fepetra zany ary io tsy mijery hoe amin'ny toerana miboka na amin'ny toerana akalamanjana fa tokony hanao arovava foana satria ohatra ny hoe raha za zao manao arovava de ny olona akaiky manao arovava de toyny hoe raha za zao raha samy tsy manao arovava za de mitovy amin'ny olona anankiray pipi de fo le olona anankiray etsy ary raha faraha manao pataloha de lasa ato anaty pataloha kofotsiny aloha le izy voalohany indrindra zay mihitsy le imazy hoe ianao manao kasibosy za manao kasibosy de mijanona voafe ao anatin'ilay olona mitondra an'la votrika retina aloha le izy tsy mamindra any amin'ny hafa de tsy anatin'izay koa le fanajanan'ilay zeste barriera nilanilana ray metatra tsy adino ny fanasatana ary akzay azo atao ary tsikety be tafo moa de lazaina fa pas 22 sitrak'Andriamanitra iaro antsika ny pas 22 tsinona zany fa ny anandrano de ataontsika masaketina io hoe isan-kariva zany hoe mahandro vary tsika sasana madio tsara de atao eo ambonimbary eo lay anandrano de ino no azo tsakotsakoana entina matory fa mivadika ho alkaline lasa bazika zany ilay pasy na covid ka raha sanatrika ny fanena ary anao tsy hivadika ho aretina zany fa maty avy atrany ilay covid de zany de fitsinjovan'Andriamanitra antsika manokana itsika eto be tafa. Dokotera fiarovana lovan'Irina Celestin de manentana trany ny olom-pirenena mba hanaja ny fepetra fiboana sy ny fepetra fisoroana ny valanaretsina covid-19 fa ao anatin'izany ny fanasana tanana matetika ny fanaovana ny aritava ary ny fanajana ny elanelana sy ny tsy fitangoronana.